Izay ny mahakasika an'iny, fa mitohy ny fampiofanana omeny OLEP na ny Organe de lutte contre l'événement de pollution marine par les hydrocarbures avy eo anivon'ny tontolo iainana sy ala, mikasika ny ady atao raha misy solika mianaka an-dranomasina. Ny farany volana novambra teo dia ny tao Antsohihy no nahazo fampiofanana. Ny mpanjono, ny avy amin'ny sampandraharaham-panjakana samihafa ao Antsohihy ary ny avy amin'ny tsy miankina no nahazo ny fiofanana mikasika ny ady atao raha misy ny solika very an-dranomasina. Nojerena akaiky tamin'izany ny voka-dratsy ny fahalotoan'ny ranomasina. Novoaboasin'ny mpampiofana ihany koa ny lalàna roa voalany teo anivon'ny Antenimieram-pirenena, izay mikasika ny Convention Bunker sy ny HNS 2000. Ny atrikasa atao androany zany dia mbola manohy ny efa natao hatramin'izay sady mameno, satria na dia teo aza le atrikasa ataontsika, mbola misy instrument na fitaovana mbola tsy ananantsika zany, fitaovana lalàna zany afaka mameno ny raha rehetra zany, hoe ina ny azo anavotana an'le environnement, ina ny azo anampiana an'le olona tratran'le pollution, ina ny azo anampiana le sambo, anampiana an'le sambo andoa raha misy ny indemnisation tsy maintsy ho aloana amin'ny vahoaka na tsy maintsy misy zavatra environnement tsy maintsy ho amboarina. Zay zavatra zay, na misy aza ny lalàna, raha tsy mipetrapetraka hoe ahoana ny possibilité ny andoavana an'io, ahoana ny possibilité zay zany apetraka daholo. Zay nisan'ny zavatra anankiray zany miankina am'le convention anakiroa zay nyratifientsika farany tany amin'ny Assemblée nationale zany, hoe le Bunker zany sy le OPRC HNS zany, hoe amin'ny resaka pollution marine vokatry ny produit chimique zany. Ireo zany ny zavatra nisan'ny zavatra miavaka amin'ny zavatra ataontsika hatramin'izay. Tapany faharoa moa dia fampiharana amin'ny fampiasana fitaovana entina mihetsika raha misy ny fahaverezan-tsolika an-dranomasina. Ny tale jeneraly OLEP no nandrotsaka an-tsehatra teny amin'ny seranan-tsambon'ny Antsohihy, nanoro ny fampiasana ny fitaovana mba hahakely ny loza raha sendra misy. Faritra be mangrove Antsohihy, ilaina io izany ny fanamafisana ny fiarovana ny morontsiraka sy ny fari-dranomasina.